Manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Nosoratan'i Aloka Tefson. Naomy. Ary Liva. Oloravaka. Herinirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanantontosa, Miary Fy. Dia ahoana akia ry Ony a? Maimaika ange ndry izany e! Ah Malala, zany akia fa saika ho any amin-dry mihitsy aho zao a! Hainy fa nentintsika roa, ndry natsoko fa tsy tratr'antso. Hay! Fa misy inona akia? Tapaka koa nge akia ny jiro any aminay dia loa-bato efa hatry ny maraina teo ny telefaoniko e! Zao akia a! Nandefa sms tamiko i Hery, nanasa antsika a! Tsy haiko ny antony fa hoe ho any amin'ny restaurant Lolita no hitondrany antsika. Izany? Ie! Ahoana ary akia izany e? Za io nefa saika ho any am-piasan'ny dadanay izao ko. Fa amin'ny firy hono aloha ilay izy e? Mbola anio tolakandro ange izany e! Any amin'ny amin'ny 5 ora any. Dia eo amin'ny lapan'ny tanàna hono ny fampiandry. Hay! Eny ary akia fa ho avy aho. Somary mbola maimaika kely mantsy za io fa mbola ho any an-kofafako. Izay akia ry Ony a! Aprem izany. Eny akia Malala, mazotoa ndry. Tonga dia commandé daholo izay zavatra hohanintsika fa izany tonga dia miantoka e! N'inon'inona lany eo! Sady za koa nge no nanasa anareo e! Tena marina ve? Ohatray tsisy mandainga izany rangahy. Na napoaka tany amin'ny hazakaza-tsoavaly indray nga ery izany no toa miseho manam-bola an! Ieny hoa akia ry Oniko, za koa dia gaga. Mitovy izao ihany ange akia ny karama niraisintsika nefa dia elah rery ve ry Hery ny handoa an'ireo? Zay ange afaka manao plus plus e! Tssy, mba nisy bizina kely izay no nataoko fotsiny dia izay e! Fa aza misahirana amin'izany rangahy nareo a! Amin'ny maha mpinamana antsika ange no tonga dia hanaovako an'izany e! Misaotra ary e! Tsy hisy fisaorana e! Milay kosa lesy izany ry Bainina a! Ho eto aty hoe io carte misy ny menu io jereko ny anah aloha. Tonga lesy dia alefaso izay commande-nareo a! Aza misalasala mihitsy e! Andraso e! Ny ahy ataovy an'ity an, dia ity an, dia ity. Nenà indray an, ito. Dia ampiana an'ito koa ny ahy. Asiako mafanafana kosa aloha ny anah a! Sa ahoana lesy Rahery a? Mety lesy izany a! Tsy maninona ho ahy izay ataonareo eo. Ny ahy indray le mahazatra iny ihany e! Efa hainareo iny a! Sur, sur mihitsy a! Sady patron eto manome toky e! Aiza koa rangahy dia hoe patron fa mba manam-bola kely fotsiny aho androany dia mba mampifaly ny akama e! Milay be lesy izany ry akama a! Sur e! Aleo atomboka amin'izay ary fa taraiky be ty e! Or zany e! Ty lesy ny commande-nay a! Dia mba ataovy haingaikaingana ihany fa somary maimaika ihany izay. Dje! Fa maika ho aiza koa rato ty? Maika hanala azy fa maika ho aiza koa ary e! Elah kosa tena tsy. Mbola amin'ny enina ora anie izao e! Na ho maraina eto aza moa isika maninona? Sabotsy ange rahampitso e! Andro tsy fiasana. Sady maninona moa isika raha mamorona grama amin'ity week-end ity e? Tena mety mihitsy lesy izany Rado. Mba hivoaka kely ny tanàna ohatra. Tohanako izay hevitr'i Rado izay a! Sady efa elaela ihany tsika izay tsy nivoaka ny tanàna. Tsy maninona rangahy zany, fa aiza ny eritreretinareo alehantsika? Tsy aloha mba toerana tsy lavitra reto. Marina tokoa izany a! Dia aiza raha hono no tokony andehanana e? Sao dia mba mahita Hery? Vao maika mety amiko tsara izany andeha hivoaka izany e. Aiza re e? Andraso e! Oka fa mahita. Aiza? Le izy aloha somary lavidavitra kely ihany e, miala eto an-drenivohitra, manaraka an'iny lalana mankany Mahasoa be iny. Fa aiza ny anaran'ilay toerana ry Hery? Ambohinala e! Aiza tsara hoe lesy? Ambohinala hoa! Tena marina ve? Mba alefaso mora ihany ny daba ry Rado a! Toa atotototolona be izy izany. Efa mba mandeha mora ihany ako e. Lalana mihitsy re no ratsy e. Fa firy tokoa moa izao izay mba manana montre e? Amin'ny vola akia. Fa mbola lavitra be nga izany Amboninala izany lesy? Sa efa akaiky? 11 kilometatra eo sisa dia tonga tsika e. Hono ho'a ity? Inona daholo aloha no tena mampiavaka an'ilay toerana alehantsika ity e? Ilay izy aloha rakotra ala maitso e. Misy rano madio mangatsiatsiaka azontsika ilomanosana koa. Dia misy voankazo isan-karazany e! Fa raha ny tena marina dia tanin'ny tompokolahy dadatoanay ny any. Dadatoanareo iza lesy izany fa ohatran'ny mbola tsy voaresak'lah taminay a! Rapandro ny anarany e! Ravony kosa no nandeha fomandrina. Nanorim-ponenana tany Ambohinala tany izy mivady rehefa retraite tamin'ny asany e! Izy ireo moa tia mamboly sy miompy rahateo. Nety ny natao ka niroborobo ny asa fambolena sy ny fiompiana e! Tsara kosa izany a! Ie, sady vetivety dia nanana omby maro izy ireo a! Vokatra ny fambolena isan-karazany. Matetika no nitsidika azy tany noho izany aho tamin'izany. Ny raha mamanay maka sakafo toy ny mangahazo e! Ny vomanga, ny vary sy ny sisa koa. Loza anefa fa tamin'ny alin'ny 27 febroary angamba izy izay a! Asa tsy dia tsaroako loatra. Nisy inona re ry? Nisy nanafika izy mivady e! Maty namoy ny ainy. Fa ny loza koa nge dia maty tamin'ny fomba feno habibiana mihitsy e! Ohatra e! Fa ahoana ry ty? Ka zany hoa lesy e! Tapaka niala ny vatany sy ny lohany. Ny ratsam-batany rehetra saika niala avokoa. Ny tanany aman-tongony tena. Ny lohan-dRamatoa mbamin'ny ila-tanany aza hita tany an-tokotany. Fa nisy tsy hita koa nge e! Dia nalevina moa ze hita fa inona moa no azo atao eo? Ataovy sérieux lesy. Tena kôzy lesy zany bainina a! Ny masoko roa mihitsy no nahita an'izany. Film horreur mihitsy hoa ny hitako. Tena oka ry Hery fa mamparikoditra be izy izany a! Fa nodidiana tamin'ny antsy ve izany izy ireo sa natao ahoana e? Humm, ohatran'ny hoe nokapaina tamin'ny famaky angamba matoa tapatapaka ohatran'izany ny ratsambatan'izy mivady e. Humm, miresaka an'izany marina reto nareo fa efa nisy tranga ohatran'izany moa lesy aty dia mbola nentin'ny lanaka aty ihany zaiko. Tena koditra be aho mandre an'izany ka. Sao dia mba misy matotoa marina aty e? Tsisy an'izany aloha raha aty e. Fa izany hoe mila manaraka ny fitsipitsipika kely napetraky ry zareo fotsiny isika e. Fitsipika ahoana akory ity izany? Somary sarotiny Rapandro fony fahavelony e. Ka sarotiny amin'ireo fananany ao izy. Ohatra e! Dia ahoana izany? Ka tsy manimbanimba an'ireo fananany ireo fotsiny isika dia vita e. Nen'lah koa olona efa maty izany. Sa hoe matotoa no atahorana asika? Tssy, mba manaja ny fananany fotsiny lesy fa tsy dia hoe izany ah. Io lesy mivily ny fiara. Efa ho tonga isika. Lavatra marina izany toerana izany le ty ah. Tena milay hoa. Hum, rakotra ala maitso matevina ary misy toerana azo ialana voly tsara mihitsy koa. Aleo ampakako alokaloka ny fiara e. Milay be kosa ty e. Ie, tsara. Ohatran'ny manahy zavatra hafahafa izany anefa aho. Tsy haiko hoe inona. Hay ve trano tokana ihany no aty e? Hum, io ilay tranon'izy mivady. Ary mangina be aty ka rariny raha nisy nanafika izy mivady an. Efa misy tanàna maromaro ange ao ambadika atsimo ao e. Ok fa azoko. Aa. Andao hivoaka ny vam amin'izay fa maika hiala voly ka. Ireny daholo ny fananan-dRampandry mivady fony fahavelony e! Malalaka tena malalaka! Hum, malalaka marina! Ka hatrery ampitan'ny rano ery mbola azo daholo ange! Nahavita kosa lesy izy tamin'ny fahavelony a! Zay aloha dia marina e! Fa nanakaramana izy mivady e! Dia zay no tena nahavitany fambolena betsaka. Hono ary ty? Hum. Misy voasary masaka bobaka be ireo. Ahoana afaka mba mihinana ve sa? Ohatray afaka mihinana lah raha te hihinana e! Fa le araka ny teneniko taminareo iny dia hoe le manimba zany no tena mahasarotiny azy e! Ko raha tsy zazakely le tsy ako, aiza koa no hanimbako ny zavany? Fa nareo roa tsy hihinana? Aleo ary aho mba haka e! Oay! Ny ahy angamba ataoko akondro fa toa misy akondro masaka io andrefana io. Lasa Hery a! Ndana re! Ary tsy miova mihitsy ndry fa dia adalana akondro foana. Dia maninona ka? Eny hoa e! Ireto ny voankazo tena tiako. Ho any foana ny akondro hozy raha kiki izay. Ary ho any foana ny voasary e! Fa tandremo hono manimba ny fananan'i dadatoa Rapandry a! Fa ho sombaiko daholo ahoana koa nefa ireo e! Angaha moa ireto fitaovana ka hoe mety ho simba? Mety hoe manapaka hazo no tian'i Hery ambara tamin'izany lesy fa mba alefaso lavitra ny saina a! Hay tokoa moa fa tena lafatra tokoa aloha ity toerana ity ki a! Ohatran'izao angamba izany sahan'i Edena izany raha alefa lavitra ny saina ô! Maninona moa raha mba manao adamaseva aloha isika roa androany? Aza mba masosotra Rado a! Maninona? Izany koa ve dia masosotra fa ianao koa? Fa ndinga akia ry Malala tsy mba te haka voankazo? Humm tena leo ihany aho amin'izao ry Hery fa ohatran'ny mbola vokivoky avy nihinana caca pigeon a! Fa ndry ho atao lasalasa fisainana mafy izany vao tonga taty e! Fa misy inona ry Malala a? Humm tsy dia misy inona re ry Hery a! Fa hono tokoa an lesy? Ahoana akia? Mba nanao ahoana ny tena niafaran'ilay raharaha nahazo an'i dadatoanareo? Hoe ahoana ny tian-dry anontaniana fa tsy azoko ange e? Humm, fantatra ve ohatra hoe iza ny olona namono feno habibiana an'i dadatoanareo io sa sa ahoana ny niafaran'ny raharaha no tiako anontaniana lesy a? Hay, hatramin'izao aloha dia tsy mbola fantatra mazava ilay olona namono azy ireo e! Na dia hoe efa nanao fanadihadiana taty aza ny gendarme. Izany? Oh, nampalahelo lesy ny nahazo azy mivady izany ka. Fa tsy manan-janaka ve zareo sa aiza? Manan-janaka roa mianadahy miasa any Canada izy e. Fa tsy afaka mankaty noho ny sisintany mihidy. Iarahantsika mahalala aloha io valan'aretina coronavirus mbola mihanaka be io e. Humm, henjana izany. Tena henjana. Dia tsy nanatrika ny nandevenana an'ireo ray aman-dreniny akory izany zareo e? Humm, tsy nanatrika fa nanaraka tamin'ny alalan'ny vidéo fotsiny ko. Mba nisy an'izany aza lesiko. Humm, tena mampalahelo be ny nahazo azy ireo ka. Ô ry zareo a! Tsy aleo ve mankeny amin'ny fiara amin'izay e? Ka ndao ary raha efa afa-po nareo e! Eny e, tena afa-po aloha lesy izay a! Fa dia misaotra an'izany dadatoa an'lisany izany. Zay indray elah fa manondrana. Ka mba misaotra azy aky ko maninona indray ah. Aleo aloha avela hatreto ity labasy ity dia eto amboniny eto tsika mipetraka. Eo ary akia. Zay. Mety. Avia amin'izay ry izy roalahy a! Ok ok. Lamina tsara izany. Alefaso amin'izay aloha ny zava-pisotro rehetra ireny aloha e. Hum, ary andraso handefa hira amin'ity speaker ity aho e. Dia mba ataovy amin'ilay hira malaza amin'izao ireny ka. Aiza ka kalo fahiny moa lesy no alefan'ny lako. Izany ary ve aloha mety e? Avelao handeha amin'izao ireto fa tsara be izany hira izany a! Ity ny veran'lah ry Hery a! Misaotra akia. Mba voay tao anie le divay tany Soavita iny e. Ah, le amin'ny taovangy plastique ty ve zany ry Hery? Hum, iny indrindra. Misaotra e. Ty misy biscuit raha ihinana nareo e. Le lasary iny angamba no aleo iny no akako. Dia bekisa glace iny sotroiko. Fa zany e tena mbola makafoka mihitsy ilay tamin'ny zoma iny e. Ela kosa aloha tena mba mamy trop tamin'ireny a. Tsapako mihitsy. Tokony mba nisotro tamin'ny antonony ihany zany aza. Nampirevy Hery dia ahoana moa kiny tsy hanala azy kely e? Ary maninona ho ahy malala no tsy ahitana teny firy e? Misy olana angandry? Mikasi-bosy moa amin'izany dia mbola eny amin'ny vava foana. Tsisy isavandria ange aty ka hoe hamafa lalana e. Ah, esory amin'izay ky ity piso ah. Manaja ny fepetra iziko. Ny alina angamba ny polisy no atahorana fa tsy ny coronavirus akory. Oui. Tsy lasa kosa aloha zany mamafa lalana izany ko. Mampomely zay laty rado. Marina e. Ka tsy zany kosa ve ny marina e. Ny 90% inoako fa dia izany daholo nanaovana ny kasiposy. Tahotra polisy fa tsy izany coronavirus izany mihitsy. Ela koa resy rado mahita lazaina tsy. Aleo aza fa esoriko ny cache-bouche raha zany no manahirana ny saindry rado e. Sady efa hihinan-javatra amin'izay koa fa tsy maintsy esoriko ity. Izay mihitsy. Fa nisy fotoana izay hoa niakatra teny Anjoma nividy zavatra. Dia niakatra teo amin'ilay totobato ampitan'ny lycée le miakatra avy any amin'ny RNC iny. Esoriko ny kasibosiko fa za kosa ve na masepotra sy mafanako. Dia ahoana ry ty? Kanjo adinoko ny nampiditra azy rehefa tonga taty ambony. So ihany fa nifanena tamin'ny jaka dia mba niteneniny lery hoe ny kasibosy ny kasibosy ny lahy. Teo vao nikoropaka nampiditra azy. Minitra vitsy taorianan'izay anefa nandalo le polisy mpisava kasibosy ireny. Saika taingo aho fa nga tsy loza. Saika voasary zany ny akama le aza. Fa soa ihany mba teo njaka zany. Sady tsy misomonga ngely ty ireny polisy ireny rehefa mahatratra e. Izany mihitsy ry reto a. Sady aleo manao cache-bouche ihany raha mbola azo atao. Tsy mora ange reto ny mahazo an'ny Tamatave sy Tana amin'izao fotoana io e. Mba marina moa. Sady lasa foiben'ny coronavirus tokoa any amin'izao fotoana izao a. Tena confiné total mihitsy. Isika mba navela malalaka na hoe mbola eo any aza le fepetra sasany tsy maintsy arahana. Azafady angeky mba hanala kely io limonady io a. Ndrasa e, ty. Angary ty nivadika izy io indray lahy ty a. Aleo lesy mba maka kely amin'ity fa ohatra miakatra koa anie zany masoandro zany e. Ary maninona moa raha mifindra eny amoron-drano tsika e? Mety koa zany a. Sady mba afaka milomano koa anie sa ahoana rery? Ah, tsy maninona mihitsy ka. Sady misy vato azo ipetrahana koa nge eny e. Dia ajanona eto izany ty zavatra ipetrahantsika ity e. Aleo eo ka, zay ilaintsika ihany no entina eny. Vimbino ny tavoahangy toakan'ny lara ho entina ry rado a. Sa iza indray ny tadiavin'ny hitondra azy ity ka? Oay, saika adinoko tokoa. Mbola tsisy nanalana izy izany e. Eto apetraka e. Dia samy mahazo fipetrapetrahana amin'izay metimety aminy avy isika. Mba raisa ange ty azafady e. Tsara kosa lesy izany rano izany. Madio mangatsakatsaka ery. Tsy lalina be ve io? Za mba te hilomano eo. Azo azo ka. Na tsy dia hoe lalina firy. Ohatra e. Fa moa ndry mahay rano? Ohatra e. Mahay ako. Mandeha piscine anie izao sipy izao ry bandy e. Zany a. Ka andao ary lomano tsika ko. Andraso aka zavatra azo entina mandro aho zany. Nareo roa angaha tsy mba hilomano e? Za angamba kitsia fa hery izao no tsy haiko. Ny a aleo ny lohako ihany no sasako dia vita e. Za koa tsy andro. Fa ahoana kosa ary? Nefa anie elahy ihany no niteny hoe mafana ny andro e. Aleo lesy zay sy malala mba mitazatazana anareo roa eto ah. Andraso ary aloha za haka maillot e. Nareo roa angaha tsy mba hilomano e? Somary lalina ihany izany rano izany ry Ony a! Mahay milomano tsara moa ndry? Mahay aho e! Midena moramora ary fa raisiko eto ndry e! Oay! Oay! Toa mangatsiaka be ilay rano. Izay, afaka misintaka amin'izay ialahy fa hilomano aho. Fa ndry hoa tena variana be izany ry Malala a! Tsapako mihitsy izany vao tonga taty ireny nge isika e! Misy zavatra mandindondindona ahy izany lesy a! Tsy fantatro hoe inona loatra. Mandindondindona ohatry ny ahoana akia izany? Ka tsy fantatro mihitsy ry Hery a! Sao mba ny nitantarako an'ny loza nahazo an'i Dadatoa Rampandry mivady aza no ao an-tsain-dry io e! Tsy haiko. Humm, aza alefa lavitra amin'izany intsony akia ny saina aman'eritreritra e! Zavatra efa lasa ange akia izany e! Ekeko hoe mafy taminay ny niatrika an'izany nefa tsy maintsy niezaka ny nanadino izay. Fa hono hoa lesy? Hafiriana tokoa moa izany no nisehoan'izany tantara ratsy izany? Herintaona lasa akia. Hay vao haingana? Fa izao malala, ndao mba handehandeha kely isika mandra-pahavita ny loman'izy roa. Ho aiza tsika ry Hery? Ho aiza moa fa mba mihodinkodina kely ato anaty saha ato ihany e! Tsy dia hoe handeha lavitra akory. Lasa izy roa, fa ho aiza ary? Eh, maninona moa raha raraotina amborahako amin'i Ony amin'izay ny fitiavako? Sady tsisy fotoana tsara ohatr'izao intsony. Rado, toa variana be elah mandinika ahy lesy. Ah, Tsy hoe misy inona akia fa zao io anie a. Avia ange ndry eto akaikiko eto e. Ety avaratra ety marivo fa misy vato dia afaka mitsangana tsara. Jereo ndry ange e. Hatrety ambaniako ny rano. Fa misy inona Rado a? Efa ito aho. Tsy hoe inona anefa. Elah koa mianiany ka. Aii. Aza dia masiaka loatra moa e. Ary tena iangaviako ndry mba tsy hisendoatra raha ilazako zavatra. Ô dry fa inona izany? Ary maninona ny fihinao aho? Misy taha kely moa Rado a! Hajao ny iray metatra a! Oka moa e! Tsisy mahita anie isika e! Aza hifika eo aho. Ka teneno! Inona ilay tianao hatongavana? Efa mpinamana hatramin'ny ela be anie isika roa iny e! Dia antsoiko ve ki raha toa voahoatra indray izany lelako izany ka. Ahoana? Toa tsy mahita ambara. Hum? Tohizo. Antsoiko ve hoa raha hilaza ny ato am-poko aho? Io ny tianao aho. Vonona ny haka vady anao aho. Mino aho fa efa fotoanany angamba izao e! Mamo ve elah zany Rado a? Aa! Tsy mamo izany kosa akia a! Tandremo fa mbola tsy nisotro toaka ary ako. Eny e! Fa tsy mino zavatra voalazanao teo aho. Firy taona isika mpinamana dia izao vao nilaza an'izany elah? Ka izao kosa ange vao mety fotoana ndry ony e! Tena tia anao aho ary tsara anie hono raha ohatra antsika efa mifankafantatra toetra no mivady e! Tsisy miafina aminao intsony angamba ny momba anà, ny anao koa inoako fa tsisy miafina amiko na dia kely aza. Eny e! Haiko izany fa tampoka be tamiko fa tsy afaka ny hamaly anao izao dia izao aho hoe tia anao koa ve za sa tsia? Hum! Aleo aloha eritreretina tsara. Tsy kilalao mantsy ny fitiavana amiko. Eny e! Afaka dinihanao tsara anie izany e! Mino aho fa omenao valiny mahafa-po. Aza atao ela be loatra kosa na dia izany aza akia a! Izany hono e! Raha anjara lesy a! Dia tsy maintsy ho tanteraka ny amintsika. Fa aleo amin'izay miala tao anaty rano tato ka! Ohatran'ny efa miha-mangatsiaka aho. Andraso aloha. Ahoana indray e? Io. Afaka manoroka anao ve aho? Aza miadaladala ao afa tsy. Eo moa e. Eo ary raha izany no mampitongizina anao eo e. Merci beaucoup. Tsara, mamy. Ho tanteraka ihany angamba ity zavatra niresahanay sy Hery ity vao tsy ela iny. Hoe maninona moa raha manambady amin'izay dia izy roa vavy namana ihany no alaina vady fa fa efa nifankalala toetra tsara. Malala hono no an'i Lery fa za kosa manana an'i Yoly. Eh, zay ry fiainana. Oh, aborako aminao amin'izay ny faniriako anao mba ho andefomandriko ry malala. Efa mba ela ihany mantsy izay fahankafantarantsika izay. Mino fa tsy ho tsiniko izany e. Ndry! Toa variana be fotsiny hoa i Hery e! Tsy izany loatra akia fa izao ry Malala. Hum? Ahoana lesy? Malala. Maninona? Tia anao aho. Hery? Tia anao aho ry Malala. Tia ahoana ianao? Ka izany e. Efa ela be izany fa izao vao azoko aboraka anao. Fa maninona no izao vao naboraka ao ry Hery? Ka misy fotoana daholo kosa ange ny zava-drehetra e. Tiako ianao ry Malala ary vonona haka anao ho ravako ny tokantranoko aho. Efa samy miasa rahateo isika, sa ahoana akia? Reko izay fanirian'i Hery izay aloha e. Fa aleo letsy tsy nihaiko kely dia omeko valiny ialahy amin'ny manaraka. Tsy maninona an! Tsy maninona e! Izay dingiko io mandry e! Eny ary e! Marina izany. Fa izao lesy a! Dia ahoana moa izany ny ataontsika fa ny andro ohatry ny efa mandroso ihany a! Jereo fa efa miray ora atoandro izao. Ndao lesy hisakafo atoandro amin'izay ka! Raha tsy hono koa ireny efa tamy. Andao ary hamonjy ny fiara amin'izay e! Oay! Ary mifampitantana be anie io misy rado izany e! Poince angamba ny azy roa raha izao fijeriko azy izao. Ny an'i S Malala ity sisa no tsy hay na ahoana. Chaque réussite a son bruit. Chaque bouteille, son histoire. Chaque bonheur, son goût. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Arcadia dispose d'une large gamme de vins disponibles dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Ndao aloha lesy hisintaka kely isika roalahy fa te hifoka soraha be koa aho zany nefa malala ohatran'ny tsy mahazaka fofon-tsigara. Mandehana mihitsy fa na za koa aza tsy mazakako. Efa lasa akia izay a! Eo aloha nareo roa kely manao sieste a! Ahoana marina ity ireny dio ireny a? Ny amin'ny inona moa no tian'lah ho lazaina? Ohatray, nareo mifampitahatana be toy ireny lesy e! Nga zakan'i Rasady izy? Naborako taminy aloha ny fitiavako e! Kay kosa a! Fa izy mbola tsy nanome valinteny mahafa-po fotsiny. Fa mino letsy aho fa tsy maintsy zakako izy a! Sarotra amin'i Joba anie letsy izany hoe hanaiky eo no eo izany e! Somary ohatran'ny mahafilafila kely izany ireny. Izay aloha e! Ary ny an'lisa nanahoana? Tazako nareo le nifampitarika teo iny anie e! Dia mitovitovy ihany lesy nge izany ny antsika e! Hay! Fa ny anà a, naborako taminy ny faniriako hanambady azy fa tsy mbola nanaiky lesy izy e! Mbola mieritreritra hono e! Fa mino aho hoe tsy handalo hoy izy e! Raha raikitra marina ny antsika efatra dia ndao rangah ampiarahana ny mariazy a! Tena mety izany a! Ah, fa zao a! Ahoana indray? Maninona moa raha mbola matory aty isika dia rahampitso vao mody? Tena tsy ampy mihitsy ange lesy ilay fotoana e! Hum, afaka matory aty fa mbola misy fandriana koa nge ao an-trano ao e! Fa ny ahiako fotsiny lesy izy roavavy ve hanaiky an'izany? Ah, reseo lahatra ihany aloha lesy mahalala an'lah fa io no reseko lahatra. Hum, eny e! Io ny aloha avy hatrany dia hanaiky fa mahalala zao no tsy haiko a! Milaza ho manana tsindrimandry izany lesy izy a! Ohatran'ny hoe misy zavatra mandindimbina azy izany tsy fantany hoe inona e! Izany ve lty? Dia tena hatory eto amin'ity trano ity tokoa ve ireto isika? Hum, tena ohatran'ny mampatahotra ka. Ndry koa ankizy dia saro-tahotra ka. Olona efatra mirijariza be izao tsika. Iza no sahy haninona eto ka? Ny mety nasahian-dry zareo nanafika an-dry zareo anie taloha izany mety hoe noho ny fahanteran-dry zareo e! Na izany aza akia ry Ony a! Tena ohatran'ny matahotra ihany aho ka! Raha ny sitrapoko aloha dia efa tsy natory taty mihitsy izaho e! Sady vao mieritreritra ny nahazo an'i dadatoan'i Hery aho dia ohatran'ny misy rahona mainty be izany misalovana ahy. Tss! Nendry koa izany! Aza alefa amin'izany intsony hoa ny fisainana aman'eritreritra. Hita hoa lesy. Marina mihitsy ny tenin'i Lery izany a! Dia aiza daholo moa izany ny fandriana ato? Toa tsisy akory amin'ity efitra iray ity a! Ao an'efitra ambadika ao misy fandriana roa e! Ao isika no matory. Ato mantsy efitrano fandraisam-bahiny. Eny tokoa. Fa ny fanaka sasany tato moa izany efa nentina nankany an-drenivohitra sa? Eny akia, nalaina fiara taty mihitsy. Misy gardien izay ihany koa nge miambina an'ity tanàna ity aty e, fa tsy eto aloha izy izao. Mety rahampitso any izy vao tonga eto. Niantso azy mantsy aho omaly hoe ho tonga aty dia nanararaotra nitsidika ny vady aman-janany koa izy. Hum, mahatokana koa lesy izany gardien-nareo izany. Ka tsy lavitra eto ange ny tanàna misy azy e, fa atsimo kelin'ity toerana misy antsika ity fotsiny. Za angamba aloha ry reto hivoaka eo an-davarangana fa ohatran'ny misy fofona hafahafa koa izany sa inona izany tsy hainareo ve? Maimbilao akia izany e! Efa ela tsy nisokatra ity efitra ity e! Eh! Ndao ary dry raha haka rivotra kely any an-davarangana e! Dia nihosin-draha marina tokoa moa izany ity trano ity tamin'ny nisehoan'ny acte tato? Humm, tena feno rà daholo ny gorodona tato. Raha zany anie ka mampatahotra ihany sao tonga tampoka ihany izany jiolahy nanafika an'i dadatoanareo izany e! En plus le gardien tsy eto akory! Aiza kosa akia, tsisy jiolahy sahy hanafika antsika zany tsony eo fa aza manahy ndry. Efa impiry natory taty ange zay taorianan'iny fahafatesan'izy mivady iny fa tsisy niniana tsony e! Bolty, henjana be marina anie ny nahazo an'i dadatoanareo zany le ty e! Fa andana aloha ry hoany sy ry kelin'lah fa aleo zay sy ony kosa hifampiresaka ato ah! Ok re! Misy zavatra konokononinareo roalahy mihitsy ah! Aiza! Tsy misy an'izany re ry ony ah! Hita fa zaniko! Toerana hodidinina ala matevina ity hoe Ambohinala. Aza mba raha mahafinaritra anefa vao mieritreritra ny nahazo an'ireo mpivady dadatoan'i Hery aho dia mari-koditra foana. Toa mbola azoko sary an-tsaina avokoa ireo raha nikoriana tamin'ity trano ity. Nikikan'izy mivady teo am-pamonoana azy. Hum! Fa iza loatra re ny olona navanon-doza nanafika azy ireo tamin'izany e? Mbola tsy mifaditrovana ka tsy matahotra an'izay atahorako akory. Lasalasa vinany ange malala izany e! Fa misy inona akia? Hery e! Hery koa manaitra a! Novonjeko taty mihitsy ianao fa variana be. Za ange efa efa elaela mihitsy aho no teo am-baravarana no nandinika anao dia tsy hanatra anao kay moa mbola taitra ihany ianao ko. Tsy aleo amin'izay isika miditra any an-trano? Fa sady manaikitra koa ange izany moko izany e! Ah, ndraso aloha ry Hery a! Fa ahoana akia? Hono hoa? Mandinika ilay resatsika tamin'ny atoandro aho dia te hanontany an'i Hery hoe tena tia ahy marina ve i Hery? Tena tiako ianao ry Malala a! Tiako mihoatra ny zava-drehetra. Matahotra ange za ry Hery e! Tokony nody androany ihany nefa tsika. Ka tsy mety intsony akia izany a! Satria mbola misy anie ny couvre feu any amin'ny ville e! Eh tokoa moa? Hum, raha mody amin'izao isika dia any ho any amin'ny 11 alina any vao ho tonga. Aza matahotra ndry fa eto aho hiaro an-dry foana e! Eny fa na hamoizako ny fara-fofonaiko aza izany dia ataoko tokoa. Tena marina izany. Izany e! Misaotra ary e! Faly be aho mandre an'izany. Hery ô! Afaka manome an'Allah ve za? Avia akia fa tsy maninona izany ah! Izany fientanentan'ny foko. Maninona re no izao vao naborako taminao izany fitiavako izany e? Ianao nefa dia hitako isan'andro foana hatramin'izany. Nefa toa vahotra foana ny lelako hanambara ny tao am-poko. Injany reko midoroboka eto an-tratrako ny fony. Hery a! Ahoana akia ry malala? Tsy an'lah koa za. Efa ela izany fa tsy azoko naboraka tamin'lah. Izany ny antony tsy nananako olon-tiana mihitsy hatramin'izay fa niandry an'lah foana ny foko. Tena marina ve kia? Tena marina e! Oay! Tena faly be aho ry Malala a! Hay ka tia ahy koa ianao? Nahoana re izao vao fantatro izany e? Eny e, na dia efa nanao sipa aza ialahy tamin'izany e! Narary foana ny foko tamin'ireny fa tsy azoko natao ahoana. Ry aza manandrify fa tsisy olona miaraka amiko intsony anie amin'izao e! Efa ho anao irery amin'izay ny fitiavako iray manontolo. Sambatra be aho za manana anao. Za koa tena sambatra mihitsy. Ndao mijery tsika raha ho any an-trano e. Ndao ary e. Ahoana ity nanaovana ny fandriana izany? Fa nanahoana marina ny anareo roa tao? Ny anay aloha nilamina e! Nilamina be ny anay ka! Aiza, tsara kosa izany. Ary maninona ary raha tonga dia samy mitana ny azy e? Izany hoe tonga ilay izy dia samy miara-matory amin'ny olon-tiany e? Tsy maninona izany ka! Andraso teneniko io dia bataina ao amin'ny salon ny kidoro iray. Dia ao izay no matory. Nareo mijanona kosa aloha ary ambadika ery ihany. Ahoana mety izany? Milay izany e! Fa andraso kely aloha aho handany an'ity sigarako ity vao miditra e! Sady mbola hipipi kely koa lesy a! Tsy maninona. Tia aho malala. Tena tia. Ary efa ela be. Tsy nampoiziko iny ka. Hiaraka fandriana voalohany za zay androany. Andro izay mety hanan-danja tokoa angamba aloha izany e. Indrindra fa ho azy. Hum, nefa asa, tsy fantatro. Oay. Fa inona koa iny zavatra toa nitsoriaka tao anaty kirihitra iny? Indray mipi-maso dia tsy tazako teo. Ohatran'ny hoe biby izany sa inona loatra? Aa! Aleo mankany an-trano sao mba bibidia iny. Tena mba tia tokoa ve ndry? Vao izao ve lesy no manomboka dia tsy matoky ahy sahady elah? Tia anao aho matoa nanaiky niara-natory taminao. Sambatra be aho raha izany. Lazaiko an-dry nefa efa elaela ihany izay sy Hery no nifandamina an'izao rehetrarehetra izao e. Hoe ahoana ka? Haka anareo roa ho andefimandry. Efa mba mandroso koa anie ny taona e. Nefa isika toa mbola samy variana foana. Tsisy manan-tsaina ny amin'izany resaka fanambadiana izany mihitsy. Izany a? Dia rahoviana ary no atao ny raharahantsika e? Mety tsy ho ela. Miankina amintsika ihany re io a! Ary raha ny vinavinanay dia ampiraisina mihitsy ilay andro malaza. Milay kosa izany. Dia samy miandry izany isika raha izany. Oay! Inona izany zavatra midona izany? Ohatran'ny eo am-baravarana miditra ao ambany izy izany. Io izany indray ilay izy. Ary ohatran'ny hoe misy misintona izany ny varavarana miditra. Mba henon'izy roa ary ve izany? Tena misy olona mitady hiditra izany. Andraso io tsikiloviko eto. Inona re izany Andriamanitra ô? Matahotra aho. Tena mbola ao am-baravarana ao foana. Misy inona lesy Rado a? Ah, tena tsy tazako. Asa na mety aiza izy izany. Za nefa efa miezaka mitsirika eto. Hery o! Misy zavatra ange any ivelan'ny trano izany e! Ohatran'ny tsy taitra akory ialahy. Ah, ah, reko izany fa hifoha mihitsy nge izahay e! Ndao any amin'ny rajohony any isika. Matahotra mafy aho ilay chérie ka. Calme aloha e! Sao azo ilay efa nampoiziko. Tena misy zavatra hafahafa eo ivelan'izany. Aza mbola matahotra izany moa malalako a! Za nge eto foana hiaranao e! Eny e! Fa raha sanatria ka ireo olona nanafika tany taloha indray no miverina dia ahoana ry Hery a? Tsy ho tapitra maty avokoa tsika. Fa misy inona no ohatran'ny mandre zavatra hafahafa ao am-baravarana miditra izany izay e? Hay taitra nareo. Izany mbola mikatokatoka varavarana izany foana ilay izy tsy hay hoe iza. Hay. Io fa tazako kely izy. Andraso nge jereko tsara hoe. Andriamanitra ô! Toa biby olona. Oay! Ny endriny mampatahotra be. Ary mitazona zavatra ohatran'ny hoe famaky maranitra izany a! Fa rora-bava no milatsaka. Zato ohany lava sy maranitra ihany koa. Ary mierona koa anie izy izany e! Mazava tsara ny volanao tokotany ka tazana tsara ihany. Aleo miala haingana teto amin'izay ka! Fa inona ity no tazan'i Rateo a? Io! Jereo e! Manakotsana ny varavarana miditra io. Oay letia e! Toa biby olona ratsy be. Sa sanatria ve ho tafiditra aty ve lty io? Tsy haiko. Hein! Inona ry ty natao a? Aa! Aleo lesy mitady fitaovana azo iadiana aminy isika. Aa! Zay ary nen'lah fa rotika ny varavarana ka mitady hiditra izy e! Andriamanitra ô! Toa misy olona mihitsy izany. Rado, inona no atao fa matin'izany tsika? Avia aloha ndry. Andao aloha hiafina atsy an'efitra ambadika atsy. Andao haingana! Haingana! Ampidiro haingana ny akanjo mafana anao chérie a! Ndao fa mety ity e! Matahotra be aho. Izany fa miakatra ny tohatra indray izy. Andriamanitra ô! Andriamanitra ô! Arovy izahay! Midira e! Dia andraso hidiana mafy indray ity varavarana ity. Lety e! Nefa toa tsisy hidiny akory ange ity varavarana ity e! Efa injany indray nen'lah! Izay vao tena ho tratra ato isika. Aa! Tsindrio mafy ny varavarana fa mitady hiditra anie izy izany e! Samia miara-manosika aloha tsika! Eo ary e! Tena mitady hisokatra ireto ny varavarana fa tsy tohatra! Andriamanitra ô! Misy tanan'olona ratsy be ratsy iny tafiditra iny, hitanareo ve? Fa. Ka maninona re ty Andriamanitro ô? Tsindrio mafy ihany ny varavarana fa efa eo mivoaka io tokoa ny tongony. Andraso fa ho kapaiko amin'ity antsy kely anaty paosiko ity o! Iny tatazo! Fa voa, voa dia miverina any. Oay! Izao mierinerina be izao. Misaotra an'lah lesy Rado a! Ary aleo amin'izay tonga dia araraotina amin'izy miverina izao e! Aleo miditra amin'ny varavarankely andrefana eto isika. Eto dia eto isika misaoka e! Haingana nareo e! Hery a! Tsy avo be ve letsy io a! Fa teto any ange isika e! Midina amin'ny lamba e! Ah, andraso aloha bataintsika itsy armoire lehibe itsy e! Atao eto am-baravarana eto. Anosehana ny varavarana mba tsy ho afany e! Ka andao haingana ary e! Haingana lesy a! Mibata aloha dia zay sy Malala mibata eto aoriana e! Eo ry ony a! Haingakaingana ry reto a! Le izy nge reto mavesatra be ka! Aa aleo atositosika kisaka ka! Efa mba mikisaka kosa izy izany e! Alefa! Alefa ihany! Tonga eto am-baravarana ihany. Dia andao amin'izay raha hivoaka e! Dia iza ny hivoaka any voalohany? Ohatray, dia iza midika marina lty? Aleo hisantatra azy dia manaraka azy Iony. Dia avy eo Malala. Dia rehefa tapitra mivoaka izy roa vavy dia ialahy koa midina. Amin'izay manko mba mifampiaro raha sanatria midina tampoka any ambany any ilay biby olona iny. Dia mba efa any aho amin'izay. Raha sanatria kosa tafatsoaka an'io varavarana io dia mbola ato ialahy hiaro an'izay mbola tsy tafidina. Ok ry lesy fa mety tsara izany ah. Ry andraso, ty rideau ty miampy ny lamba firakotra atambatambatra dia hidinantsika eto am-baravarankely e. Amboary haingana ary lesy ry Hery a! Efa manao mihitsy aho e. Io efa samy tokoa ny anareo fa mitady lalana hidirana indray ilay izy. Soa ihany fa voatositsika manakana ny varavarana ilay armoire. Vita ty e. Lasa amin'izay ialahy izany Rado a. Eto aty aloha tazomiko ny tapalay lamba. Ty e. Haingana moa lesy Rado a. Efa andeha ary Chérie a. Midina moramora ihany. Lasa ary aho dia tazomy tsara aty ambony sao mianjera a. Aza taitra ela fa voatazonay tsara io e. Midina haingana lah. Aleo afatotra tsara amin'ny tanana ity lamba ity sao mianjera. Zay fa tonga eto an-tokotany. Ary lasa ndry ry Ony a, haingana. Tapitra lasa io misorato ireny. Anjaran'i Malala indray izany izao. Midina amin'izay chérie a. Hery a! Matahotra be aho. Aa! Aza manahy aloha chérie fa tsy maintsy avy isika e. Eny ary e! Mafy tsara io lamba io a! Efa mafy tsara io ka. Hidina a! Tazomy tsara lesy ny lamba idinako a! Aza manahy chérie e! Toa tsy ao an'efitra ambadika ao intsony izy marina. Dia sanatria ve lasa nidina any koa ve? Eny kosa fa tafidiny malalaka. Dia za zany sisa aty ambony aty. Ie! Tonga dia mankanesa any amin'ny fiara nareo fa za hanaraka anareo ato aoriana ato a! Jereo fa ao anaty fiara ao ny fanalahidy e! Haingana nareo! Ary aleo hidina haingana amin'izay a! Zany hono! Tonga dia ndao tsika ho any anaty fiara. Dia asanà zany Hery e! An! Andriamanitra ô! Iny, iny, iny efa nivoaka ny varavarana iny indray ireto ilay biby olona. Haingana Hery fa iny nivoaka iny ilay biby olona. Hitako iny ka! Aza matahotra fa efa iny koa hiaro anareo e! Ataovy izay hahatongavanareo ao anaty fiara dia mandosira haingana. Aiza ny lalana? Andao hiodina avy aty atsinanan'ny trano mankao avaratra e! Ary farany dia tonga eny amin'ny fiara ihany rehefa avy eo. Iny fa tafodina any ambadika any izy telo namako. Lehibe ratsy kosa iny mitady hanaraka azy iny fa aleo mody rebirebeko ka. E! E! Avia aty rasahy ialahy! Efa nezika dia iny fa mankaty amiko. Ah! Aleo notaritiko mankany atsimo any iny ka. Mihazo ny lalana ihany ka vao mahita ny fiara entin'izy telo dia misakana azy ireo avy hatrany. Tonga dia velomo ny fiara Rado a! Aiza i Hery teo e? Ka izy indrindra izao no mbola jerekiko. Nga tsy hitanareo izy enjehan'ilay bibule iny any atsimo any iny e? Izany ange ireto no lazaiko hoe veloma haingana ny fiara dia ndao arahana any e! Hay tokoa moa! Andraso ary e! Tsy mety velona koa anie izany e! Fa ahoana ihany ary? Hum, andraso aloha jereko kely. Eto aty ange io torche akaikin-dreo ry ony a! Ito dia mba mailomailo ihany a! Haingana moa Rado a! Ity fiara ity koa amin'ny fotoana ilana azy vao mainka manindrana tsy. Rado! Haingana moa ianao fa tratran'ny aina ange i Hery e! Aiza ny asiako ny tenako raha misy tokoa izany? Calme aloha ndry fa tsy lasan'izany i Hery e! Ka mifanenjika mifanangaika ry zareo ry ony e! Andraso ho velomiko amin'izay fa. Mino aho fa efa mety ity. Nisy zavatra kely tsy nety manko teo. Ay, dia midira haingana aty anaty fiara amin'izay ary ialahy e! Izay fa velona ka! Ndao, ndao lesy a! Ndao any haingana amin'izay. Enga anie mba manaraka ny lalana hatrany Rado mba mora ahitana azy fa raha mivily lalana ange izy vao maika tsy hita e! Toa kely ihany ny fanantenako tsy hahatratrarana iny biby olona iny any herika. Ilay izy manko ohatran'ny manana vitesse be raha mihoatra ny olombelona. Na izany aza aleo alefa haingana ihany ny fiara e. Aiza foana ary Hery? Rado, iny izy kay! Iny mihazakazaka mafy be iny fa ilay biby olona kosa ohatran'ny tsy hita nankaiza. Andraso ajanoko ny fiara dia handray azy isika. Hery a! Midira ialahy! Misaotra lesy e! Saika maty lesy aho. Kely sisa dia azo ny ahy teo. Fa lasa aiza ilay izy ry Hery a? Tsy haiko Eny tokoa! Nankaiza? Izao e, nentiko nivily lalana tany anaty alaala be tany dia solafaka tany anaty lavaka be izy ka lasa aloha fa tena sempotra. Tavela ao fa za kosa namonjy lalana e. Sao tsy hahita anareo. Ah, tsy maty akory izany ilay izy fa nianjera fotsiny e. Ie, raikitra ao fotsiny. Za lesy tena nanahy mafy ny amin'lah. Efa teo ambavahaona mihitsy lesy aho fa soa ihany izy fa solafaka, solafaka tao anaty ady tao. Oy! Tandremo fa io misakana antsika eo aloha io sahady ilay biby olona ko. Oay le ty e! Ah, aleo domiko amin'ity io rangaha! Oay le ty e! Andriamanitra ô! Nitsambikina ambony fiara izy ireto a! Tsy voadona antsika akory. Ah! Izany ambony fiara izany! Kay! Tena tafakatra ao ambony ao marina lesy izy izany a! Tena zay vao ho loza tiako. Aleo fa viliko ny fiara ka! Tandremo ny rato fa hanao loza amin'izany nge e! Ka tsy hitako anie izay atao e! Oay! Mijanona mikapokapoka zavatra ao ambony fiara izany izy. Andriamanitra ô! Novakiny ny vitre! Dia toa, toa misy tanana misintona ahy! Azony avy ato anaty fiara anefa izy any ivelany. Vonjeo e! Rado! Azony ahy! Vonjeo aho! Akifio e! Aa! Akifio iny tanana misintona anao iny e! Io ne a! Io ne! Mitazoma mafy fa aza manaiky voasintony any izany e! Mafy be anie izy izany e! Aa! Akifio any iny e! Tsy ndeha ho ahifika mihitsy. Ty! Tsindromy an'ity akia! Aiza ny tsialy ao? Eto aty haingana akia! Inona ity? Saifana fotsiny aho. Jereo anefa, bobana sahady ny ila sandriko azony teo e. Ao aloha kely iny a. Fatory aloha ny sandriny mba tsy handeha ra be loatra. Vonjeo fa azony koa ah. Tsy tanako intsony ny vola. Ay! Dodoko! Lasa ny rato marina. Marina! Jereo fa eo aloha eo ilay biby. Misakana an'i Rado avy ato anaty fiarako. Rado! Tazomy hafana ny volant sao manao loza eo. Tsy voatazoko intsony sy ary a! Tokony ao lalana ny fiara. Misy vodihazo be eo aloha eo. Ary aiza zany? Ay, ay, kay, marary be ny lohako. Ay, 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 ay. Hery ah, aza mbola mihetsika mafy aloha ianao. Aty amin'ny hopitaly tsika. Aty amin'ny hopitaly hoe? Ie. Fa. Accident fiara ny antsika noho ilay biby olona nifofony antsika iny. Ah, aoka fa tsaroako. Nanahoana ilay biby? Dia aiza ratsy ony? Voatona teo amin'ilay hazo ilay biby dia maty voatsindry tao. Izy roa kosa mbola tsy mahatsiaro tena noho izy ireo teo amin'ny devant. Inona no nahazo azy ka nahatonga an'izany ry Malala? I Rado voatsindrin'ny familiana teo amin'ny tratrany. Ny an'i Ony kosa ny lohany no tena voa. Izaho indray tsy dia nanahoana fa tsy io kiaka voan'ny fitaratra kely io. Hay, tena tsy nampoiziko iny zava-misy iny e. Nefa isaorana an'Andriamanitra fa mbola tsisy maty isika. Ivavahana mafy ny hahatsiarovan'izy roa tena. Mbola tsy azo jerena angaha zareo izany? Mbola tsy azo hozy izy ny dokotera. Ao amin'ny efitra famelomana aina ange zareo ry Hery e! Sady aza mbola mihetsika be aloha ianao na dia izany aza e! Mbola marary be ianao io. Dia arahabaina izany isika tsisy maty fo aman'aina tamin'iny loza nahazo antsika iny e. Mbola samy tonga soamantsara ato an-trano indray. Misaotra lesy Hery a. Tampoka loatra tamintsika iny raharaha iny. Tsy nisy nanam-po ihany koa. Fa raha azoko tsara ange izany ry reto dia mety iny biby olona iny no namono an-dRampandry mivady e! Mazava ho azy akia fa tsy maintsy iny no namono an-dry zareo a! Fa dia inona loatra angaha no nahatonga azy ho biby olona toy iny? Mahagaga ga! Fa raha araka ny nambaran'i Dada tamiko a, dia iny biby olona iny hono no tena tompon'io tany azon-dry Tompokolahy Rampandry ao Ambohinaly io. Tsy za mantsy fa nifampiresaka za sy Dada omaly e. An? Fa ahoana ty? Tantarao tsara aloha ry Hery a! Ka zao e, taloha hono a, nisy trano bongo kely nipetrahany tany. Nanambady niteraka dimy izany izy. Namboly sy niompy tao no antom-piveloman'izy ireo e. Indray andro nefa hono a, dia nisy karazan'olona irony sauvage irony e, ireny monina any an'ala ireny. Ilay antsoina hoe cannibale ireny izany e. Ireny izany no tonga nanafika an-dry zareo tao. Cannibale mpihinan'olona ange izany e! Ie, dia nentin'ireo cannibale ireo babo noho izany izy rehetra. Ny vady aman-janany niaraka tamin'ilay rangahy e! Tsy hita hoe taiza ny toerana nitondran'izy ireo babo azy hatramin'izao, araka ny nambaran'ny olona. Io ihany dada mantsy a! Mantsy an'ahy izany io. Ary mbola baraingo be amintsika hoe inona ny antony nahatonga azy hivadika ho biby olona. Fa mihaino tsara nareo a! Taty aoriana dia fantatr'i Rampandry ny fisian'io tany iray ao Ambohinaly io ka izany no nahatonga azy voasarika hamboly tany. Avocat rahateo moa no asan'izy mivady ka mora ho azy ny nanao ny taratasy sandoka hangalarana ny tany e! Aiza ve ka nisy tantara ohatran'izany io tany ao Ambohinaly io e! Dia nanara-maso ny taniny ihany koa izany ilay rangahy nivadika i Biby iny ka. Namono azy ireo tamin'ny fomba feno habibiana? Namono ny dadatoan'lah? Humm, tena sarotiny tamin'ny fananany aloha izy e. Tsy arakaraky ny lazanao fa i Rapandry ny sarotiny amin'ny fananany fa hay le rangahy tena tompon'le biby olona ny fofony haintsika zany no tena sarotiniko. Fa tsy mihinan'olona ve izy ireo? Raha mihinan'olona akia zareo mety tsy hita ny nofon'ny dadatoan'i Hery a! Fa tsy fantatra koa aloha izay tena marina e! Humm, tsy hay izao na mihinana tokoa aloha na tsia e! Fa araka ny nolazaiko teo a, dia ilay olona nivadika biby a, no tena tompon'ny tany hatramin'izay fa azon-dRampandry mivady izany ilay tany taty aoriana e! Na ilay voankazo maro be ao io aza ange hono efa nambolen'ireo olona teo aloha e! Fa namantam-bonona fotsiny dadatoa taty aoriana. Hay ve ry Hery ka izany. Izay ilay tantara izay e! Mazava ny tantara rehetra. Saika novonoiny koa izany tsika raha nisy kely satria fantany fa manana fifandraisana tamin'Ingarapandry e! Hery hoa nefa efa nilaza hoe efa nandalo matetika tany taorianan'ny nahafatetran-dry zareo fa tsy nataony inona akory sady tsy nipoitra izy. Ianao koa nilaza fa misy gardien iny tanàna iny. Fa mety hoe tsy fantany ange ny fandalovako e! Tamintsika rehetra tany vao fantany ka nifofoa novonoina. Ary mahagaga koa fa tsy ataony niniana ilay gardien a! Iza no mahita na miray tendro amin'ilay biby olona ihany koa ny gardien-nareo ko? Aiza kosa lesy e! Raha azoko tsara anie izany mbola velona any daholo ireo vady aman-janany e! Fa hoe mety nivadika sauvage ohatran'ireo nambabo azy fotsiny. Possible a! Mba tsy izy rehetra aza ry reto no nanafika antsika tamin'iny ko! Tena raha izany no zava-misy dia tsy haiko intsony izay nahazo antsika angamba ka! Ngamba mety ho ady be tsy vita tao Ambohinala. Izay iray anefa no resy na isika na izy ireo. Aiza koa no haharesentsika an'ireny? Fa efa vita iny ry zareo a! Mino aho fa tsy hisy intsony eo amin'ny fiainantsika ny ohatran'ireny e! Fa tsy aleo ve mba miova zavatra hafa amin'izay tsika e? Zavatra hafa? Ohatra hoe rahoviana ny atao ny raharaha fanambadiantsika reto? Ataoko fa ampiarahana moa? Arakaratsika ihany aloha e! Raha mety amintsika dia ampiarahana e! Nahoana moa no tsy hety e? Fa tsy atao any Ambohinala kosa a! Sao avy any daholo ny fianakavian'ilay biby olona hanatrika ny raharahantsika. Aza mahalatsaky ndry. Io ny kiky. Sady hitady loza any indray kosa ve kia? Eto an-drenivohitra ihany no nanaovana azy sa ahoana ry reto? Ny fandehanana tany aza efa nanenenana ko. Sao tsy nanenenana moa ô? Tsy haiko aloha. Raikitra izany fampiarahana ny raharahantsika e. Fa za io manana hevitra indray hoe. Ndao indray ho any amin'ilay restaurant Lolita. Za daholo no miantoka ny lany rehetra noho ny hafaliako tamin'ny fahazoana fahasalamana sy izao fivadihan'ny finamanana ho mafy orina kokoa izao. Any ambady amin'izay moa lesy izany isika ity ko. Hum. Ny andro malaza sisa andrasana. Dia mba matotra amin'izay ary. Za ary efa matotra be ko ndry ko. Fa ndao aloha raha andeha hivoaka any isika fa tsy maninona e. Dia hifanampiana eo daholo izay lany any. Ndao ary e! Record FM nanolotra anao teo. Nosoratan'i Aloka Tefson. Naomy. Ary Liva. Olorabaka. Herinirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa, Miary Fy. Papa, t'as les photos d'anniversaire de maman?